mbola izay baolina kitra izay ihany fa eny anivon'ny fokontany konsey indray teny amin'ny faritra ambomanarina isy lalao famaranana enina no nitanterahana tamin'nyity androany ity baolina kitra lalaovin'olona enina moa izy ity izay karakarainy ny fikambanana vama famaranana goavana enina no nitanterahana io tolakandro io teny amin'nykianjana todiana ambomanarina famaranana baolina kitra ho an'olona enina izay nikarakarain'ny fikambanana vama rehefa avy nandalo tamin'ny dingany fanontsanana nandritra ny roa volana anisan'ny lalao nandrasan'ny maro tamin'izany ny ekipa ny aigle noira sy ny alkaida miakanjo mavo ho an'ny sokady senior tsy tosahatra amin'ny farany moa ity lalao ity ka averina amin'ny fotoana manaraka aorian'ny fivorian'nyireto ekipa roa ireto miaraka amin'ny mpikarakara nisaraka adisala ohatra ny rotota nandritra ny fempotoana ara-dalàna nandritra ny fandakana ny tirobi ny tsy nahavitan'ny lalao tamin'izany ny aloha izay kosa dia mbola taorian'ny fandakana tirobi telo no roa ihany koa no nivoahan'ny ekipan'ny fca antsahamasina miakanjomena manoloana ny ekipan'ny fc matin ho an'ny sikajy veteran toy izao kosa ireo vokatra hafa teo amilatsaky ny telo ambinyfolo taona ny fca atodiana nandresy ny alfa ambomandrosy tamin'nyisa dimy no ohatra teo amin'ny vehivavy nitambatra anosy vavaka nandresy ny afc antsararay dimy no efatra teo amin'ny match de défi kosa ny fosport ambomanarina dia nandresy ny real madrid ambodivorokely tamin'nyisa roa no ray teo amin'ny divisionna faharoa ny asfm malarbi nandresy ny pacoma atodiana roa no ohatra tanjon'ny mpikarakara amin'izao etsika izao ny ampiray ireo tanora eny amin'ny firaisana fahaenina ao ihany koa ny fitiliana ireo tanora manatalenta ny toean'ny fandaharam-potoana taorian'ny foty asisy adina zany a efa manomboka zany ny tournoi vaovao manaraka an'iny a dia nisy tournoi rinkobi kosa rinkobi asisy any eo amin'ny kianjy io mihina ny tena tanjona ny tanjona zany di fampiraisana an'le tanora zy sy fampiona anazy tanora reseretoka mbo manarina zany satria ny mpitantana ny tournoi zany mieritreritry ny anangana ekipa matanjaka eto amin'ny faritra mbo manarina samy notolorana ombromifa sy amboara ary medaly avokoa ireo mpandresy tamin'n'ity lalao famaranana ity ondry sy amboara koza ny an'ny resy